ny anarako mazava Marina Tor Gas vazaha mifangaro izay milaza ny marina sy mahitsy nolazahina fadiso dia za miteny amin'ny anaran'ireo Marina A Tor. Entana maromaro toy ny télé, groupe électrogène, lecteur, ordi portable, subwoofer, baffle, seza salon miaraka amin'ny coussin ary kojakoja an-dakozia sy ny sisa maro samihafa madinidinika no azon'ny polisy firenena teto Sambava miaraka tamin'ireo jolapamagotrano miisa 4 amin'ny ralay tao amin'ny fokotany Antsirabe sy Ambalamanasy vokatry ny fahazoana loharano vaovao tamin'ny olona tsara sitrapo. Milaza ny fomba natratrarana azy reto ny commissaire de police Saramba Joseph. Noho ny fahazoana ny vaovao fiara-miasa amin'ny vaovao dia mba nisy ny vaovao marina. Fijerenany ara-tsosialy sy fikajiana tontolo iainana no voiziny eto amin'ny tanàna ny tsara tanàna. Akoatra izay dia miezaka mivelatra amin'ny sehatry ny fizahan-tany ihany koa ny toerana. Hita ety ireo karazana asa tanana maro izay vokarin'ny mponina. Eo ihany koa ny foto-drafitrasa mifandraika amin'izany. Manampy tosika izay ezaka izay amin'ny alalan'ny fampidirana ny toerana ho isan'ny vokatra azo aroso eto amin'ny faritra Analamanga ny ofisy patry ny fizahan-tany. Nasarika ny oro-tanàna tamin'ity fitsidihana ny tsara tanàna ity dia ny fisian'ilay tanàna vaovao aloha izany mazava ho azy. Tanàna vaovao izay miopana indrindra amin'ny resaka sosialy fa eo ihany koa ny fanajana ny tontolo iainana izany hoe tafiditra ao anatin'ilay ataontsika hoe tourisme durable ilay izy na ilay fizahan-tany maharitra. Tamin'ny sy fanondronana antsy lehilahy iray nitranga teny Anosibe ny aliny alakamisy lasa teo no nahafahana sambotra ireo andian-jiolahy ireo. Mbola tratran'ny polisy teny an-toerana mantsy ny tompon'antoka tamin'io fikasana mon'olona io ary hita tany anaty findaingy ny sarin'ny lehilahy maromaro mitondra basy. Rehefa nentina tany amin'ny hôpitaly zany dia hita tao anatin'ny telefônina ny lehilahy maratra hôpitaly fa ireo sary izay tazona andreo fitaovam-piadiana mahery vaika ireo nanomboka teo nampiahafa olona tsy mazava reto olona miady reto dia natolotra avy hatrany andrareo ato amin'ny brigade criminelle satria be dia be tokoa fanafiana mitambasa seho tato. Fanafiana valo ny seho teto an-drenivohitra tamin'ny volana septambra sy oktobra no nandraisany reto andian-jiolahy reto anjara. Misedra fahasalamana ny akamaroan'olona eto Mananjary amin'izao fotoana izao noho ny tsy fahazahoana mampiasa ny arona plastika intsony. Ireo mpivarotra legioma sy hena no tena milaza ho sahirana raha ny nambaran'izy ireo. Efa zatra mampiasa arona plastika mantsy ny akamaroan'olona ka lasa voatery mividy zavatra hafa izy ireo. Ny olana koa ireo mpivarotra dia norarana ny fampiasana arona plastika kanefa tsy misy arona vaovao nasolo azy. Ho an'ny fitsoana izao mpivarotra hena dia ravina no amonosany hena vidin'ireo mpanjifa eto aminy. Ohatrana taloha zao mivarotra eny eto dia tambola fitanana ampiasana sachet efa magnantegna sachet aminay eto aby zany olona mividy hena. Amin'izao zany izy tonga avy agny ohatra managnetratra hividy hena izy azo ny sisy rasena anazy zany ray dia misy sasany mierigna sasany tao amin'ny raviny tonga zany vakivaky ohatra izy mbola ohatran'io dia mierigna izy zany sy mividy lasa miegna zany le olona mpividy hena amin'azy tsy nampisany sese io. Tapitra amin'ity taona ity ny 3 taona nanaovana hetsika goavana iadina amin'ny valala eto Madagasikara. Isa taona 410 tapitrisa dolara ny teti-bola ampiasain'ny FAO sy ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana amin'izany. Efa vonona sy azo ampiasaina avokoa ireo vola ampiasaina amin'izao taona fahatelo izao ho an'ireo taona manaraka kosa tsy hisy intsony ny hetsika goavana hatreto hienatra amin'ny ampafolony na latsaka izay ny vola atokana ho an'ny ady amin'ny valala isan'ny taona. Fa tsy maintsy tohizatsika isa taona tsy akijanona mihitsy eo ady amin'ny valala io ny vola ampiasaina amin'izany miakely raha teo tsika ny teny foana hoe 10 tapitrisa isa taona ny lany dia raha mahitsika ary zany moa ny tanjona enjehanay efa miomana amin'izany zay dia hoe raha mandany vola eo amin'ny 10 hetsy na 1 tapitrisa dolary isa taona tsika sisa entina miady amin'ny valala ka tsy midina mihitsy zany ary tena vita ara-dalàna ny asa dia matoky zay ary mahazo manome toky mety tsara etra fa tsy verina tsony ny ohatran'ireny. Niditra nanampisa ireo manohana ny rajanarym-mampianana ny tim nandany ilay volavolan-dalàna momba ny seny miaraka amin'ireo solom-bafim-boaka manohana fitondrana. Ireo solom-bafim-boaka tsy miankina nanao sy ny memorandum. Ireo solom-bafim-boaka nivadika tamin'ny Mapara, ireo solom-bafim-boaka nivadika tamin'ny Malagasy miara-miainga. Fehiny solom-bafim-boaka 170 no maro anisa manohana ny fitondrana ety amin'ity lapa ity.